Mijanona iray minitra ary poteho izay sakana ataon'ny devoly rehetra manakana anao tsy handroso. Mampiditra anao anatina vanim-potoana vaovao Andriamanitra izao. Abonneo ny pejintsika satria isan-kerinandro izay dia mamoaka video tahaka izao. Rehefa vita ny vavaka dia zarao amin'ny namanao. Hivavaka isika tompoko. Andriamanitra mpiady mahery Ianao, Ilay manana sabatra roa lela amin'ny fiainako, ary nanome ahy fahefana tamin'ny teninao mahery. Mijoro eo anatrehanao aho, ary ambarako amin'ny fahefana, laviko ny mandroso miaraka amin'ny fahamatorana sy izay tsy avy aminao. Laviko ny mandroso miaraka amin'ny vesatra izay mampiadana ny anjara voatendriko. Ambarako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, Fa tapaka amin'ny faritra rehetra. Ny fampahoriana izay nanaraka ahy dia dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Izay feo rehetra manaraka ny fiainako dia mangina izao. Ny fanahy rehetra izay mitondra fahatarana, fifanjevoana, tahotra, ary fetra, tsy manan-kery amiko. Mandeha amin'ny vanim-potoana vaovao aho. Mandeha amin'ny fahafahana aho. Mandeha amin'ny famerenana amin'ny laoniny aho. Ambarako fa tsy misy olona hanakana ahy hanatanteraka ny anjara voatendriko. Amen! Raha mino izany vavaka izany ianao dia ambarao amin'ny finoana, sorato eo amin'ny commentaire hoe, Mandeha amin'ny vanim-potoana vaovao aho, tapaka ny ozona rehetra. Abonneo ny pejintsika, zarao amin'ny olona tianao. Tahiana mihoatra tompoko.